Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, miramira ndava ny ankohonana. Yoka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy fahina miendriny 10 centilitatra. Slippers, couche, slippers, manolotra anao Logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Ankafiziny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alakamisy 10 volana martsa taona 2024 iandrain'Andriamasy miora miarinjatovo no indreto hiaraka aminao anolotra ny Logité ho an'ny androany miaraba tokolasy tompoko vavy tsy ampianao hely zay fa atolotra anao ny lohatem-baovao. Tamin'ity androany ity dia fifampiresahana teo amin'ny mpandrara malagasy sy mpandrara indiana tetsy Anosy no nanamarika ny fivahiniana ny filoha indiana teto amintsika ary avy eo dia nitota amin'ny fitsidihan'ny filoha indiana ny université tetsy Ankatso izany. Fa nitondra teny fialatsiny tamin'ny teny tsy voahevitra nataon'ny solombavambahoaka iray tamin'ireo mpanao gazety kosa ny filoha lefitry ny anteny meram-pirenena tamin'ity androany ity. Raha ny nambaran'ny Onivo ny sampanampamatitra ny mety ho toetry ny andro dia hiditra an-tanety rampitso ilay rivodoza antsoina hoe Eliakim. Fa mbola eo ampelatana ny fitsarana kosa ny rarantsakabary ary heverina fa anafaingana ny fitsarana ny fivoahan'ireo horonan-tsary mirakitra ny zavan-tranga tany an-toerana tamin'ireo tambazotra sosialy. Fa androany no nanatanterahana ny hetsika hiadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana ireo vondrona sindikaly maro ireo olona teny an-dalambe nampaneno kiriroka sy klakson. Any ivelany indray kosa dia amanetsiny ireo mpianatra nidina an-dalambe nanamafy ny fitakiana amin'ny tokony anovan'ny parlemanta any toerana ny lalàna mikasika ny fampiasana basy any États-Unis. Mitsidika ny tokantranonao indray ary tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao anaraka hatramin'ny farany ity fampahalalam-baovao ity. Ankoatr'ireo lohateny ireo dia maro ireo vaovao no manay ho anao sy nitranga tamin'ny androany sy atombontsika avy hatrany amin'ny alahonina izany. Mbola maharesaka hatramin'ny androany aloha ny fitsidihan'ny délégation indienne izay tariny filoham-pirenena avy any Inde. Tamin'ity androany ity ary dia nitota amin'ny fifampiresahana teo amin'ny mpandrara malagasy sy mpandrara indiana izany fitsidihana izany tetsy amin'ny Carleton Anosy mazava ho azy fa nanatrika izany ny filoha indiana Ramnath Kovind sy ny filoham-pirenena malagasy Hery Rajaonarimampianina mitatra amintsika ny andindinin-baovao Andrian'Andriamasy sy Dolphe Rakotiniaina. Efa taona maro no nisy ny fiara-miasa teo Madagasikara sy Inde. Raha tsy evina dia ny indiana no nokatra ny lalam-barotra avy tany ivelany teto amintsika ary mbola izy ireo no saika amin'ny tana sy tompona toeram-pivarotana maro manerana Anosy. Ankoatra ny varotra dia isan'ny araha Madagasikara sy Inde miasa ny sehatra ny famatsiana fanafody, ny famatsiana herinaratra sy sehatra maro. Mbola betsaka nefa ireo sehatra azo trandrahana raha nambaran'ny filoham-pirenena malagasy androany teny amin'ny Carleton nandreny fanokafana amin'ny fiainan'ireo mpandraraha malagasy tamin'ireo mpandraraha indiana ny ara-dita amin'ny filoha indiana. Comme Madagascar est un pays à vocation agricole, comme la majorité de la population travaille dans l'agriculture, le secteur de l'agribusiness tient un rôle important. Satria Madagascar dia toerana voatokana ho an'ny fambolena. Satria ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy dia tantsaha avokoa, mitana anjara toerana lehibe izany ny sehatra ny agribusiness. Azo atao tsara ihany koa ny mampitombo ny sehatra ny fiompiana. Manana ny faritra ara-toekarena manokana ihany koa isika dia ny faridramasina izany. Ranomasina izay avoroeny noho ny habe ny tany. Faridramasina izay azo hitrandrana ny sehatra ny jona ary namorontsiraka azy
dia azo anaovana ny fiompiana trondro ihany koa. Manantena koa izahay ny hitana ny fitomboana efa nisy teo amin'ny sehatry ny fizahantany. Tsy piako manokana ihany koa Andriamatofoloha sy anareo mpandraraha manatrika eto ny sehatry ny angovo. Efa tena entitra izahay ny ampandroso io sehatra io. Tiako marena ihany koa fa ny sehatry ny lamba dia eo andalam-pandrosoana amin'izao fotoana. Sehatra mandroso ihany koa izay manintona tanora amin'izao fotoana ny teknôlôjia, fiofanana ary ny serasera. Fa tokony ho sehatra ho isan'ny lohevitra hodinareo ihany koa ny arena kibon'ny tany. Ireo arena ambany tantsika dia maro tokoa. Ao ireo ho any indostria, metalika, ho any angovo ary ho vatsoa sarobidy. Vonona amin'izany ireo mpandraraha indianina satria ny sady izy ireo no namaripatra ny tena fotodiana eto amintsika toy ny eo amin'ny sehatra ny famatsiana herinaratra izany. Ny tenen'ny filoham-pirenena teo moa zany hoe 15% ihany zany misy manana ny jiro eto Madagasikara dia misy zany tena hoe secteur-n'izay famatsiana jiro izay afaka atao tsara eto Madagasikara. Anisan'ny fotodrafitrasa miteraka an'izay fampandrosoana indray moa zany resaka fotodrafitrasa eo amin'ny lafin'ny fambolena, eo amin'ny sehatry ny angova ary eo amin'ny lalana ihany koa. Dia izay sehatra ny fotodrafitrasa izay zany no tokony hampiroboroboana bebe kokoa mba hisiany izay fampandrosoana izay, mba ahafahana manao izay fampandrosoana izay. Dia anisan'ny zava-dehibe ao anatin'izay ihany koa ny sehatry ny angova izay ampiasain'ny olona andavanandro. Etsankilany dia miandrana fitondrana malagasy ireo mpandraraha indianina ireo amin'ny fametrahana fandriampahalemana, indrindra fa manoloana ireo fakanankerin'ny ny seholany teo aloloha. Le kidnapping, alors justement c'est kidnapping, ouais dia resaka fandriampahalemana izany. Izay tena zava-dehibe tokoa nefa mino fa ny tsy fandriampahalemana dia hiena rehefa misy ny tena fandrosoana ara-toe-karena sy ny filaminana ara-politika. Automatiquement, lorsqu'il y a une vraie croissance économique, lorsqu'il y a une vraie stabilité politique. Samy nozaraina databatra boribory ireo mpandraraha malagasy indianina izay mitovy sehatra iasana androany nandry ity fampiona azy ireo ity. Fikaonandoha tao anatin'ny firalahiana nikaroana izay ahafahana miara-miasa. Nofarana ny filoha indianina tamin'ny fitsidiana teny Université n'Antananarivo ny fandalovany teto Madagasikara ho any androany. Nambarana tamin'izany fa vonona hatrany izy ireo hanoana ary hanome vatsim-pianarana ho an'ny tanora malagasy. Napetraka ho fandaharana asa iarahan'ny fanjakana indianina amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika kosa ny fampiroboroboana ny sekoly ampitandavitra. Mitatitra ny vaovao ary Nandre Malala sy Stéphane Rakoto Malala. Ampiroboroboana ny tontolon'ny fampianarana ambony eto Madagasikara, ampiana ireo sekoly ampitandavitra eto amintsika. Amin'izao fotoana izao, miisa 370 ireo sekoly ampitandavitra manerana ny nosy izay mbola vitsy. Tsy maraka ny isan'ireo mpianatra ny Université Mpanjakana ary natao izany mba hanamaivana azy ireo. Amin'ny ankapobeny, efa hananan'i Madagasikara ny teknôlôjia ahafahana miasa amin'izany. Fampianarana ampitandavitra izany dia efa manana ny antsika, efa misy izay fa dia hoe fanamafisana angamba izany hoe teknôlôjia, izany hoe fanamafisana ny efa misy fa raha ny teknôlôjia ho an'izay fampianarana ampitandavitra izany dia efa misy ihany ka izay indrindra. Vonona ny hanampy antsika amin'izany ihany koa i Inde araka ny nambaran'ny filoha Ramanatha Kovind. Tanjon'izy ireo ny ampandroso ireo tanora malagasy, indrindra ireo mikaroka momba ny teknôlôjia vaovao sy ny angovo azo-vaozina. As per the International Seabed Authority, the undersea exploration zones of our countries are closest to each other. Aside from geography also connects us. Marihana fa i Inde dia anisan'ireo firenendehibe mandray mpianatra malagasy maro. Ankehitriny, efa mandindy ny 5,700 ny mpianatra malagasy nahazo vatsim-pianarana any an-toerana amin'ny fandaharana asa 3, ny fiaraha-miasa teknika sy toe-karenan'i Inde, ny fivoriana ny tampony iarahan'i Inde sy Afrika ary ny CV Raman Fellowship. Taoriny roa andro izay nitsidia ny délégation indienne nitarehan'ny filoham-pirenena Ramanatha Kovind dia nandao Madagasikara io atoandro tamin'ny 20 sasany ity délégation ity ary ny Prime Ministre lehibe gouvernement malagasy Mahafaly Sondrasina Olivier no tonga nanatitra sy naveloma azy teny amin'ny seranam-pirenena Ivato. Ivadika vaovao politika isika, iresaka kosa mikasika ny fifidianana sy ny eny amin'ny antenimieram-pirenena. Tamin'ity androany ity ary dia nitondra teny fialatsiny aloha
teny amin'ny anteny mera-pirenena manoloana ny teny tsy voahevitra nataon'ny solombavambahoaka iray tamin'ireo mpanao gazety ny filoha-hevitry ny anteny mera-pirenena androany. Ankoatra izay dia namafisina izy ireo ny tokony anajany rehetra ny lalàna. Eo ihany koa izay lalàna izay notsindrin'ireo solombavambahoaka fa efa voalaza ao anatin'ny fitsipika anatiny eny anivony anteny mera-pirenena. Mitatitra antsika izay vaovao izay ary Pierdina Zafitra Manana sy Dolphe Rakotiniaina. Raha mbola tsy vonany sary mahakasika izay dia hoeniny amin'ny anteny mera-pirenena ihany isika fa mahakasika ny vaovao kosa sy ireo vaovao ny fifidianana dia miditra amin'ny asambomera ireo solombavambahoaka taorian'ny fampahafantarana ankapobeny nataon'ny praiminisitra lehibe ny gouvernemanta teny Antoerana. Indro ary aroso aminao ireo andindininy izay nitondrana fanavaozana amin'ireo volavolan-dalàna ireo. Jerry Edouard sy Stéphane Rakotomalala no mitondra izany. Anisan'izany ny fanamafisana ny andraikitry ny voamiera mahaleo-tena misahana ny fifidianana na ny soni amin'ny fikirakirana ny fifidianana, izany hoe nomena lanja manokana ny asany mba tsy hisy ny fitsabahan'ny tompon'andraikitra hafa amin'izany asany izany. Ao ihany koa ny famaritana ny datim-pifidianana izay ny gouvernemanta no manao ny fiantsonana ny mpifidy amin'ny alalan'ny filan-kevitry ny gouvernemanta ka 12 andro mialohan'ny datim-pifidianana no amoahana ny didim-panjakana ka ny soni no manolotra ny daty. Raha mikasika ny fifidianana filoham-pirenena dia ny fampiasana bilita tokana amin'ny fiodinana voalohany sy ny fahafahana mampiasa izany amin'ny fiodinana faharoa taorian'ny fakana ny hevitry ny soni no misongadina. Ny soni no miantoka ny fandefasana ny bilita any amin'ny toeram-pifidianana fa tsy ny fitondram-panjakana intsony. Izy ihany koa ny fananganana komisiona manokana izay natao hanara-maso ny vola rehetra hampiasaina mandritra ny fampielezan-kevitra ary tsy maintsy manao bokim-bola ny kandida tsirairay avy. Misy ny karazana loharam-bola azo ekena ary misy ihany koa ny tsy azo ekena. Mila fantatra arak'izany ny loharam-bola ampiasaina sy ny fomba hanandaniana azy. Misy ny sazy omen'ny komisiona raha tsy mazava ny nahazona ny vola sy ny fampiasana azy. Marina manokana fa ny vola nampiasaina enim-bolana mialohan'ny fifidianana dia voarakitra ao anatin'ny bokim-bola avokoa. Momba ny fanavaozana ny lisam-pifidianana no mafisina ny andraikitry ny fokontany amin'ny mahampanisa vahoaka azy. No mafisina arak'izany ny fandraisana anjaran'ny mpanao politika ny fiarahamonim-pirenena amin'ny hetsika fanisambahoaka. Efa fantatra ihany koa fa nasiana fepetra fa ny antoko politika no manolotra ny kandida. Mitombona izany fa olona mahavoaloha hetra ara-dalàna no mahazo milatsaka hofidiana. Ilaina ny bilita larana faharoa ary ny kandida no mikarakara azy ankoatra ny bilita larana fahatelo izay mahazatra. Arak'izany dia olona mbola tsy nisazy ny kandida izay milatsaka. Farany momba ny haino aman-jery miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana dia isy lalàna manokana ifehy azy ireo mandritra ny fampielezan-kevitra. Hajaina arak'izany ny fe-potoana idiran'ny kandida tsirairay avy amin'ny haino aman-jery, izany hoe raha mandoha vola dia vola mitovy no aloha ary fe-potoana mitovy. Raha toka mahamaim-poana dia mahamaim-poana ho an'ny rehetra. Iverentsika ilay vaovao teny ivon'ny anteny mera-pirenena teo nitondra teny fialantsiny tamin'ny teny tsy voahevitra izay nataon'ny solombavambahoaka iray tamin'ny mpanao gazety ny filoham-hevitry ny anteny mera-pirenena androany. Mitatitra ny vaoantsika Pierdina Zafiramanana sy Dolphe Rakotiniaina. Nanomboka tamin'ny 13 martsa teo ny disadisa teo amin'ny mpanao gazety sy ny solombavambahoaka. Io fotoana io izay nanatanterahana ny asambomera teny amin'ny anteny mera-pirenena. Asambomera nandiniana ny volavolan-dalàna fehizoro miisa 3 ife ny fifidianana. Fivoriana izay tsy afaka natrehan'ny be sy maro. Io moa zany dia teo ary ny adihevitra izay hitanareo fa navaivaiana tamin'izany fotoana izany. Fa dia rehefa natao koa moa zany tsangatanana dia hita fa hoe lany zany fa hoe aoka hivoaka ny efitrano fivoriana zany ny mpanao gazety. Na zany na tsy zany io moa zany misy zany tao ny fioaram-pefy ilazako azy angambany na teo amin'ny teny zany na teo amin'ny fihetsika ary raisiko ho andraikitra amin'ny maha tompon'andraikitra voalohany anahako amin'izao fotoana tsy maheto ny filoha Rakotomamonjy Jean-Marc zao andraikitra ny fametrahana ny fialatsiny amintsika izay mety natsiaro ho voatotonina tamin'izany rehetrarehetra izany. Nanamafy kosa nefa ny filoha-hevitry ny anteny mera-pirenena fa misy ny fitsipika anatiny mifehy ny androm-panjakana.
tokony hanaraka izany araka izany ny tsirairay izay manaraka ny fivoriana. Misy fanatsarana ny fomba fiarantsika miasa satria sahala amin'ny vary sy rano ny asa fanaovana gazety sy ny asany tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena. Voalohany dia mafaly manolotra ho an'ny olavitry ny izay no mahakasika ny vaovao iny izay ankolo fa itoy ny vaovao ao ny tokom-barotra vitsivitsy ireto. Toy isika avy hatrany amin'ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro ny logité ho an'ny androany nazo anarana ho Eliakim io maraina io ilay rivodoza tany avaratra Atsinanana Madagasikara. Vinavinaina hiditra an-tanety Rampitso izy ny maraina teo dia tany amin'ny 27 kilometatra Antsinanana Antalàna no nisy ny foibeany ary arahamaso akaiky amin'izao fotoana izao. Mitatitra ny vaovao rina André Malala sy Stéphane Jacoto Malala. Vinavinaina hiditra an-tanety Rampitso ao Kapimasoala ilay rivodoza Eliakim ny maraina teo tany amin'ny 27 kilometatra Antsinanana Antalàna no nisy azy mitondra rivotra 20 kilometatra isan'ora miaraka amin'ny tafiotra 10 kilometatra isan'ora. Efa niova ihany koa ny filazana loza manambana ho an'ny faritry Diana, Sava, Sofia, Analanjorofo, Atsinanana, Alaotra Mangoro ary Tsaratanàna. Loza fanairana kosa ho an'ny Boeny, Analamanga, Vadivavy-Fitovonany, Maevatanàna ary Kandreo. Mikisaka moramora manatona ny morontsiraka avaratra Atsinanana izy ary mahafaka 12 kilometatra isan'ora. Mifanaraka amin'izay efa manomboka mikija ny orana any amin'ireo faritra mavo. Ho an'ireo nahazo fampitandrenana mavo dia efa tena misy fiantraikany efa betsaka ny rotsakorana zany amin'izao fotoana izao dia iny tapany avaratra iny morontsiraka tapany avaratra iny sy ny morontsiraka Atsinanana iny zany dia efa saika mahazo orana avokoa amin'izao fotoana izao. Mbola tsy voavinavinatra eto ny mety ho lalan'ny rivodoza Eliakim na izany aza efa tsy tokony handrika intsony ireo mpampiasan'ny ranomasina eo anelanelany Cap d'Ombre sy Manoro. Fa efa miomana amin'ny fahatongavan'ity rivodoza ity ny amin'ny faritra Atsinanana ireo tompon'andraikitra any an-toerana. Efa nivonina izy ireo amin'ny fifandraisana ireo trabona, ireo fanampiana vonjamaika ho amin'izany ihany koa raha ny fantatra mantsy dia ny asabotsy ho avy izao ity rivodoza ity no vinavinaina hiditra any amin'ny faritra Antsinanana araka ity fanadihadiana etiny Rodano Menjanary ity. Efa niomana amin'ny fahatongavan'ny rivodoza Eliakim ny eto amin'ny faritra Atsinanana. Raha fanazavana nomeniny avy eo amin'ny talim-paritra ny fampianarana tsy hianatra ireo mpianatra manomboka Rampitso ho an'ny eto amin'ny faritra manokana. Ny samby mpitatitra olona sy ireo mpitatitra entana moa efa ny alarobia lasa teo nanomboka tsy niandrika intsony. Dia tandrovy hatrany ny ainy ireo mpiarabelona amintsika sy ny zanakisika. Aza vela irenireny reny ankizy reny fa rehefa tena mafy tokoa ny fiavin'io rivodoza io dia aloha ikatona amina toerana anankiray izay atokisana. Efa voalaza moa na ny toerana andraisana ireo mety ho trabona sy sakafo ho azy ireo ary ny fanampiana vonjamaika samihafa. Efa voninaraka izany eto amin'ny faritra Atsinanana andray azy ireo. Ny Croix Rouge eto Tomasina sy ny BNGRC ary ireo mpamonjy voina ihany koa dia efa niomana tamin'ny zavatra mety hitranga rehetra. Tadidio atrandry fa na mandalo aza ny rivodoza mbola aorin'izay mbola misy zavatra mety ho atahorana ihany koa fianjerany azy fiotsahan'ny tany ny fiakaran'ny rano tsy maintsy ho tandremana izay ary tandremana ihany koa na dia sakafo hohanina raha mety hitondra aretina raha ohatra ka sendraka voakasikasika ireny rano maloto sy ny rivotra izay nitsotsoky ireny. Mbola mipetraka ireo fambara loko mavo ho amin'ny faritra Atsinanana, Analanjorofo, Diana, Sava, Sofia, Alaotra Mangoro. Filazana amin'ny loko maitso kosa ho an'ny faritra Analamanga, Boeny, Vadivavy-Fitovonany. Ahina no mety ho fiakaran'ny rano ao anatin'ny 420 ora raha fanazavana voaray hatrany. Manoloana izay fiaviany rivodoza izay no ny ora mikija izay efa entiny ity andro ratsy ity dia namoaka fanamarana ministeran'ny fanabeazam-pirenena ho any Androany fa tsy mianatra ny mpianatra any amin'ny farim-piadiam-pampianarana any Analanjorofo, Alaotra Mangoro sy Atsinanana nanomboka Androany izay fanapahana fianarana izay ary mbola itoy Rampitso. Izay no mahakasika an'iny fa hidirantsika ny vaovao mahakasika ny tranga-piarahamonina ny zavan-tranga tany Antsakabary.
Nivoaka niparitaka manerina ireo tambazotra tserasera ny horonan-tsary iray mampiseho ny zavantranga tany Antsakabary ny volana febroary 17 lasa teo. Mbola eny ampelata ny fitsarana ny raharaha ary heverina hanafaingana ny famotorana ny fiparitahan'ireo horonan-tsary ireo. Miantso ny fandraisana andraikitra feno ny komisiana miaro ny zon'olombelona eto Madagasikara Territoire Toda Rajarinjato. Trano 770 no makila Frehitra vahoaka nasaina nandadilady tamin'ny tany novozanona sy noesoiny no hita ao amin'ilay horonan-tsary niparitaka tao amin'ny tambazotra Facebook. Hita tao ihany koa andiana polisy izay mifehy ireo olona ambaran'izy ireo fa namono ny namany Rola. Io von'olona io raha teo no fototry ny fidinana tao amin'ny tanàna Antsakabary tamin'ny 12 ny volana febroary 17 nanao toivakana ny raharaha nampangahina ho nanao valifaty ireo polisy raha nanao be midina ny efapola ary nandoro ro trano marobe. Ramatoabe iray no namony ainy tamin'izany. Nanokatra fanadihadiana anatiny ny ministeran'ny filaminam-bahoaka ary nambaran'izy ireo tamin'ny volana novambra lasa teo fa efa eny ampelantanan'ny fitsarana ny raharaha. Anisan'ireo nanao fanadihadiana manokana tany an-toerana ny komisiona miaro ny zon'olombelona eto Madagasikara. Ho an'izy ireo rariny raha toka hiaran'ny lalàn'ireo polisy nambara fa ny OPF nivoana tamin'ny asa fampandriana fahalemana. Valifaty zany no mitranga fa tsy hoe fisamborana an'izay olona na valindoza. Ka raha vao mitranga le valifaty dia lasa sarotra be zany ny nahita an'izay olona tena namono an'ilay polisy Rola. Tsy ny polisy rehetra no tokony haloto ho iatrany ny filohan'ny komisiona saingy ny fioaram-pefin'ny sasany no miteraka lonilony eny anivon'ny fiarahamonina. Iza no tena nitarika an'ilay hoe fandorana tramon'olona, fampandadizana olona, fanaovana ny olona ho tsinitsinina zany hoe le dignité humaine ny olona marobe dehibe tamina tanàna 5 reny zany tokony faiziny lalàna hoe hoentina eo anatrehany fitsarana fa tsy sanatria hoe isy zavatra ivelany fitsarana koa. Andro ray natokana hiadina amin'ny herisetra ny polisy androany nivoaka tamin'ity herinandro ity ihany koa ilay horonan-tsary fifanindrifinjavatra ve miandry ny fitsarana ny raharaha ireo mpanara-baovao. Melohany ny andehanantsika amin'ny vaovao trangampirimana Tsirabe vaovao farany io takarivo io no tafilandindiola ny sampany Baobab microcred any Mahabibo any Mahajanga izany sy hoentina amintsika rampitso ny andindiny makasika izay fa tany Tsirabe ankoa dia nahazo vokatra ny zandary. Basy mahery vaika tsy ara-dalàna misy 20 no sarin'ny zandary tao vakina karatra. Olona 20 mpanarady ombivery no nahatrarana azy ireo ary natolotra ny fampanoavana avy hatrany. Zorabelandrasana Dreamina Antsirabe no mitaritra amintsika ny vaovao. Vatandela misa 7 tao amin'ny commune ambanivohitra Larbi-Bema, distriktin'ny Betafo no nosamboriny gendarmerie no ny fitazomana basy tsy ara-dalàna miaraka amina bala maromaro. Basy misa 20 ahitana mas 36 iray, pistolet automatique iray ary basy gasy sangy mahery vaika calibre 762 sy 75 mm ny 40. Tafiditra indrindra amin'ny paikady hoentina ametrahana fandriam-pahalemana maharitra izao hetsika ataon'ny gendarmerie izao amin'ny fanagiazana ireo basy tsy ara-dalàna. Ny lalàna antsika amin'izao fotoana zao dia mbola mametraka fa ny olona ny particulier dia tsy mbola mahazo mitazona basy raha tsy manana taratasy fahazahoan-dalana ary indrindra fitazonana basy mahery vaika arme de guerre première catégorie zay fampiasan'ny mpitandro filaminana. Loharano-baovao no nahasamborana 7 lahy ireto voalaza fa mpanaradiomby izy ireo nisehona latrombo mantsy tao amin'ny commune Larbian'ny Bema io nizy mahalasa teo saingy ny alady vao nisy nampandre ny mpitandro filaminana. Ny zavatra tianambara ihany koa efa nisy fidinana ifotony tamin'ny fametrahana an'ireny
fiarovatena ifotony isan-tanàna na ny autodéfense villageoise efa nisy ny fepetranapetraka sy ny toromarika atao amin'ny fiarovana isan-tanàna ka tokony entanina ny fokon'olona mba hanaraka an'izay fepetra zay natolotra ny fampanoavana ny 7 lahy ireto mbola eo ampanaovana ny fikarohana ireo mpivery sy ireo jiolana natanteraka izany alatromby izany moa ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao raha ny nambarany lehiben'ny zandary eto vakinankaratra. Fa avotsitra ny sabotsy teo ary hita tany Marovoa ireo tovolahy miisa roa nisy nakankery ny teny Androndra. Fantatra efa noraonan'ireo mpankankery no faty izy ireo melo ny famitsorana azy saingy noho ny tsy fankazona tamin'ireo mpankankeriny dia izao votsitra izao. Araka ny vaovao iray ihany koa dia notapenana ny mason'izy ireo lahy ireo ka tsy nahalala na ny toerana nalehany na ny olona nitondra azy ireo. Iray tamin'ireo naka azy ankeriny ihany no namotsitra azy ireo ary nampandositra azy ireo lahy ireo raha araka ny vaovao. Taoriana ny fanadihadiana natao azy ireo dia efa nody any amin'ny fianakaviana izy ireo lahy. Faraka ny vaovao fantaterana teto omaly dia androany no tantarana ny hetsika iadina amin'ny tsy fandriampahalemana izay nataon'ireo vondry sindikaly. Aoka izay ny tsy fandriampahalemana sy ny fankanan-kery no loha hevitra noraisin'izy ireo tamin'izany. Nisy tamin'ireo olona no nidina teny Andalambe nampaneno anjomara fiara nitsoka kiririoka sy ny kopakopaka lovia sy nanakapokapoka lovia ndao raha antsika avy hatrany miaraka amin'ny Pierre Dina Zafindramanina sy Doda Rahajarinjato ny akon'izay. 10 minitra ho an'ny tsy fandriampahalemana nanomboka tamin'ny 12 ora atoandro teo ka hatramin'ny 12 ora sy 10 minitra ilay fotoana natokana ampanenoana anjomarana fiara lakolosy vilany sy ny maroavy. Nizarazara ny fizotronyizany ho an'ny teto Andrenivohitra. Nisy ireo faritra sasany izay nangina fa tsy nanaraka ny hetsika. Na izany aza, nisy tamin'ireo olona sasany no niarany entana nampaneno vilia sotra. Entana tsapaka aloha tsapanay ireo rehetra ireo mihitsy tsy fandriampahalemana ohatra hoe vakivaky trano eritreretra miandrady amin'ny vehivavy amin'ny ankizy ohatr'izay dia zay natao any entana hoe andao mba handeha koa tsika tanjona tamin'ity hetsika ity ny anairana ny samy mpikatroka mba hanome ady amin'ny tsy fandriampahalemana eto Madagasikara hoy ny mpikarakara. Ny tanjon'ilay izy dia efa mazava napetraka tany aloha hoe tsika tomboka dia tsy hitondra herisetra tsy hitondra fanakorontanana fa aneo ny tsy fankasitrahantsika ny tsy fandriampahalemana. Tsy hijanona hatreto fa mbola hitady fomba hafa anehoana ny tsy fankasitrahana ny tsy fandriampahalemana izy ireo raha ny fanambarany hatrany. Eo amin'izay vaovao izay ihany voatendro masovony ICAF na Intergouvernemental Collaborative Action Fund for Excellence inirado rafalimanana ny ICAF dia natsangana ny taona 2024 mba hamerenana ny asin'ny tany ho amin'ny tena fampandrosoana ilainy vahoaka tsy hankanavaka. Izao fanendrena ny rado rafalimanana izao dia vokatry ny fanolorany fandaharan'asa ho fampandrosoana sy fametrahana ny tena fandriampahalemana any amin'ireo tany andalam-pandrosoana tany amin'ny foloben'ny firenena mikiamana États-Unis ny volana Desambra taona 2017. Teraka teo ny fandaharan'asa antsoina hoe Vatoeka. Ahatra 3 taona moa ny maha ambassadeur ny ICAF ny rado rafalimanana. Feptaona izay tsy ahafahany manao politika mihitsy ny volana aprily ho avy izao no anolorana azy amin'ny fomba ofisialy sy ampahafantarany fandaharan'asa amin'ny alalan'ny hetsika lehibe izay iavin'ny taleny ICAF ny profesora Tomihiro Taniguchi indroana azy ny prix Nobel de la Paix ary ny profesora Patrick Amory mialohan'izay dia efa nampahafantarana izany tamin'ny fitondrana malagasy ny rado rafalimanana. Pejiny kolotsaina kosa dia ny 13 martsa izao no iantsehitra amin'ny plaza Iainakok ilana andrombaka ny amboara tamin'ny pazapahany voalohany. Nahafantarana ny Iainakoky tamin'izany dia ny hira madinika sy ny pop rock izay tsy afaka ambavan'ny maro saingy nirona tamin'ny jazz sy ny blues izy ankehitriny ary tsy mandisy fanantenana izany mandra-piandry ny fahatongavany dia efa mianoka tanteraka ao anatin'ny famerenana ireo mpitendry izay hiara iasamy tsy nandray zava-maneno kosa aloha fa nandray ny sary sy feo teny an-toerana Idry Redoara sy Doda Rahajarinjato. Fona tolotro raha ian'ireo hira maro izay nahafantarana ny Iainakok
ilay mpandresy tamin'ny fifaninanana pazapahandiany voalohany. Mbola zazavavy kely aina tamin'izany saingy efa tao amin'ny sady ny talenta amin'ny fahaizana mihira. Hira variété sy pop rock no navoakany ary efa mivonona hitendran'ireo hira ireo ny mpiara-miasa aminy. Mahafamerenana anazy moa zany dia ny atsipiriany rehetra ny hira na lalana azy zany no atao. Dia ao ihany koa le hoe fijerenany detay moa zany na ny kipitsopitson'le hira izay mety hoentina aty amin'ny taona efa aty aoriana. Ao anaty famerenana tanteraka ny hira le tsiahy rehetrarehetra nahafantarana ny aina ary ao koa ny hira vaovao izay mbola tsy heno. Efa ho folo taona izay no tsy niakatra sehatra teto Madagasikara intsony aina saingy any Missouri any États-Unis indray no miangaly ny mozika ankafiziny izy. Fangarona blues sy jazz izany. Ny fahatelo amby roapolo ny volana martsa izao no mifanao fotoana amin'ireo mpankafy azy ao amin'ny plaza Ampeflo Iainakok. Tena marina tamin'ny hira ny aina efa nametraka zavatra betabe tao anaty tantara reny hira reny. Dia ngamba tsy ho siresahana loatra intsony mikasika an'izay satria nareo mpijery ato efa mahafantatra tsara ny hira ny aina. Dia tonga avy maro mety satria ahatsiarovatsika ny rehetrarehetra mahatantara mahaina azy sady ahitana ny fivoarany amin'izao taona izao. Hira mora raisina mandona ny fo ary moankafizin'ny rehetra no hoentiny aina ao amin'ny plaza ny fahatelo amby roapolo ny volana martsa izao. Isy ihany koa ny fampisehoana izay ho tanterahiny mandritra ny hetsika Nosy Be Jazz Festival izay aharitra andro maromaro ka hanomboka ny farany volana martsa izao. Ireny ny vaovao nisongadina ho anteto antoerana ny vaovao avy any ivelany kosa any États-Unis. Amanetsy ireo mpianatra nidina an-dalambe nanamafy ny fitakiana amin'ny tokony hanaovan'ireo parlemantera ny lalàna mikasika ny fampiasana ny fitaovam-piadiana toy ny basy any an-toerana mangataka ny ametrahana fepetra entitra ireo mpianatra ny tokony teo anoloan'ny Maison Blanche tamin'ny ity androany ity. Une marée jeune devant la Maison Blanche et mpianatra maro nitondra sora baventy no nidina an-dalambe ary nijanona teo amin'ny Maison Blanche omaly. Takin'izy ireo amin'ny filoham-pirenena Amerikana Donald Trump ny anovana tsy misy atakandro ilay lalàna izay ahafahan'ny rehetra any an-toerana mividy basy. Nitsaoka ny fianarana ireto andiana mpianatra ireto ary ny fampitaona fa hanamafy ny hetsika fitakiana manoloana ny tokony andrarana ny fampiasan'ny rehetra basy any an-toerana. Tsy voalohany izao no nisy n'ity hetsika ity saingy voalohany raha hetsika nasionaly. Isoroana ny fisian'ireo tifitra basy any an-tsekoly no tena hanaovan'ireto mpianatra ireto ny hetsika toy izao. nous tournons le dos à ceux qui ne veulent pas. Omenay lamosina ireo rehetra izay tsy manohana anay. Everinay fa anaitra nisain'ireo tompon'andraikitra isantsokajiny izao hetsika izao ary andray fepetra izy ireo. Ilana mihitsy ny isiany fepetra entitra toy ny hoe fandrarana fidianana basy ho an'olon-tsotra aty États-Unis afa-tsy ireo mpitanao filaminana mila izany ihany. Tokony hatsatra ireo mpanao lalàna eto amintsika ny fandraisana vola avy any amin'ireo mpampiororo ka naneken'izy ireo izany lalàna izany hoe azo ndretra tao ny mividy basy.
Nahitana hetsika toy izao ihany koa hatrany New York, Los Angeles, Chicago, Houston. Hetsika izay mandrara ny fampiasan'ny ankizy fitaovam-piadiana mahery vaika avokoa any amin'ireo toerana ireo. Misy ny sosikevitra fa tsy tokony hiditra ao États-Unis mihitsy ireo basy mora ampiasaina. Manoloana izany, ireo sekoly rehetra any an-toerana dia efa nanamafy ny fitandronan'ny fahalemana anatin'ny faritry ny sekoly. Omaly ihany koa nisy ny fanomezan'ny fitondram-panjakana Amerikanina vola mitetina 10.70 tapitrisa dolara mba ahafahan'ireo sekoly manatsara ny fitandronan'ny fahalemana ary misoroka ny mety isian'ny tifitra hafa indray. Raha tsy aivina ny antotanisa hatreto, efa tafiakatra mahery ny 3 alina amin'izao fotoana izao ireo olona maty vokatry ny tifitra basy tany États-Unis ny taona 7 sy 8 ity. Une première manifestation nationale pour exiger du président Trump. Izany tapany voalohany ho an'ny logité ho an'ny androany ny tapany faharoa miandratsika ireto. Ny andindiny fampisehoany tarika ambondrina ireo sehoany tanterahany lolosiny tariny sy ireo namany no entina ao anatin'ny zanam-pandaharana oaizy ary atsidika amintsika ihany koa anatin'izay ny gadona mafana. Amin'ny hafa kely kosa indray dia trano iray izay miendrika toy ny voan'ny aviavy ary vita amin'ny akora sy any anatin'ny alana aviavy no arahintsika. Fa ny hoy dia andro iraisam-pirenena natokana hiadiana amin'ny herisetra ataony mpitandron'ny filaminana androany noho izany sarina galona iray an'ny polisy no nentina no fantarin'ireo sendranay teny an-dalana. Manasantsika raha mbola tsy saraka amin'ny menada ao aorianany reto dokam-barotra ireto. Alora alina amin'izao fotoana toizatsika ny logité arahantsika avy hatrany ny zanam-pandarana oaiza. Iverina kely andoharany tarika ambondrina amin'ny alalan'ny fampisehoana ataon'izy ireo antsamantra atoato ho any Antsirabe kosa i Beny, Samy, Sefy sy Nini no hira sy hitondra antsehatra ny hiran'ny lolosy ny tariny. Ankoatran'ireo dia manamarika ny tontolon'ny mozika mafana ihany koa ny fiverenan'ny onja antsehatra rehefa elaela tsy hita. Ireo rehetra ireo no entiny rindra tahiry sy kasambola manana aminao anatin'ity oaiza ity. Feno 70 taona amin'ity tantiny tarika ambondrina, tarika izay diso fantatra loatra eo amin'ny pop rock raha eto Madagasikara. Atao amin'ny sesetsika antanymena tamin'izany fotoana, nampahafantaran'izy ireo ny rakira voalohany tamin'ny taona 2010 mialohan'ny anloran'seo lehibe tao Antsamanitra. Ity farany arak'izany no sehatra goavana indrindra voalohany ny atrehana ambondrina ireo mpankafy azy ireo marobe, iverina Andoharano, Riberanto amin'izao fanombohana ny taom-pampisehoana 2024 izao. Nanamarika azy ireo tamin'izay lafin'izay ny ao Antsamanitra. Manana neviny ihany koa i Kix momba izay safidy izay. Ary toko hoe toerana rehetrarehetra izay rahantsika malala eto Antananarivo ireo toko hoe fanaovana fety samy manana ny antro azy ary samy manana ny ataoko hoe nanazavako an'izay nanapiko an'izay hoe samy manana ny antro azy zegny amany hoe samy manana ny ambiance hoentina satria raha ohatra zao anao ka ao Antsamanitra ao fanakaikaiky kokoa mpakafisy ny mpanakanto fanakaikaiky kokoa mihitsy ohatrany hoe le forman'le toerana tsy mila ohatrany hoe ria lavitra be ry anao nantanana raha zany mba afaka mety hoe mba mora mifandray raha ohatra hoe mba mety mba manao dona kely na mba manao titizy kely na zavatra ohatra zany. Sabotsy 7 Martsa sy ny alahady 5 Martsa no anatanterana ny fampisehoan'ny tarika ambondrina. Samy manomboka amin'ny 3 oratolakandro ireo Antsamanitra ihany. Andro maromaro izay no efa nandeha ny resabe mikasika ny tsy fisian'ireo tapakila intsony. Nanamafy ny tarika fa mbola azo jivaina tsara ireo tapakila tsotra. Ny réservation lany, famandrihana toerana ny lany.
fa ny tapakila mbola mitohy foana mbola misy foana tsy ny isan'andro mbola mitohy foana ny tapakila dia ratsy ho fantatrareo hoe any amin'ny pejy ny tarika na amin'ny ianao manjery hoe fa farana izy dia mifarana izy zay na dia hoe ny daty ray ary ny lany ohatra dia tsy maintsy miteny zay fa rehefa mbola tsy miteny zay a mbola mitohy zany sandra ihany ireo fampisehoana roa atao an-tsahamanitra ireo tao mpitetezam-patry ity taona 2024 ity ho anambondrina araka izany samy azo ny anjarany ireo mpakafy rehetra azy ireo Vita fatomati mameatsika izao te ande ianao mivadikatsy tsy mety izy fa miaenjano nanamarika ny fahaterahangadona folka ny renivohitra ivakina karatra ankoatran'ny tarika maleo izay teraka tao Antsirabe tena mivelatra mozika folklorika ihany koa ny tarika lolo sy ny tariny roa taona taorian'izay ho an'ny Beny izy amin'ireo nanangana ity tarika ity isan'ny fomba entin'izy ireo hanomezam-boninahitra n'Antsirabe ny fampisehoana atao amin'ny sabotsy izao any an-toerana mba tiana ihany koa zany hoe mandray anjara ao anatin'izay fihetsehana ao anatin'ny personne mahaforkana maha-personne forkana Antsirabe zay mba mandray anjara ao anatin'izay fa raha misy olon-kafany hoan'ny mampijaly eto aty ampianariko ity teto vanim-potoana isan-karazany teto amin'ny firenena ny hirandry lolo sy ny tariny nandrotsirotsy fahazazan'olona maro ireo amin'izao fotoana mbola mitoetra sy voatahiry ireo sangan'asa nampalazan-tarika ny pirofo dia mbola re amina sehatra isan-karazany ireo hira ary isak'ireo fiakaratsehatra ataondry samy dia tsy tara ihany koa ireo zandry taty aoriana tsy mbola niova ny fiarahamonina malagasy raha ny fomba fijerin'ny Beny manokana matoa mbola miantraika amin'ireo mpakafy ny tononkira ny volavolain'izy ireo tany amin'ny taona 70 tany ataontsika hoe tsy niova ny fiarahamonina matoa mbola mipakany amin'ny olona ary mbola voatahirin'ny olona ihany ny hirandreo sy ny tariny dia pirofo zay ngamba ny pirofo tsotra indrindra ahafahana manamarina hoe mbola tsy niova ny fiarahamonina malagasy fa le olana tamin'izany 70 taona lasa mbola amin'izao fotoana izao ihany fa tsika rehetrarehetra dia tsika ihany mijery ny vahaolana tsika tsy mitady vahaolana any amin'izany izy fa atsika ny vahaolana dia tsika no mieritrrehetra hoe inona zany ny vahaolana tokony hoentina amin'ity fiarahamonina ity fa ngamba rehefa vaza olona rehetrarehetra zay tsy malaza tsony ny hiranay mbola mitohy ny famoronana hira vaovao ho an'ny lolo sy ny tariny raha toka mbola misy fiainana azo tantaraina ny zatra manavarana indrindra ngamba manavarana indrindra ngamba hoa tsy ny resaka varotra akory fa ny resaka famoronana resaka fandinihana fiarahamonina hoe manahoana maro ny fiarahamonina iainantsika ity dia zay ny mbola mampirisika anay hatrany hatrany amorona ho an'ny fampisehoana amin'ny sabotsy izao Antsirabe dia tsy andehirery ny tarika fa anotrina sy izaran'ny kantony ihany koa ny tarika fontsy iray amin'ireo mpanao folka ny forona taty aoriana Isamy Beny Sefo sy Nini no hitondra ny hiran'ny tarika lolo sy ny tariny ao an-drenivohitra ivakina karatra afaka andro vitsy elaela tsy resy tsy hita teo amin'ny sehatry ny mozika ionja nandeha ny resaka momba azy izay milaza mihitsy fa narary mafy ny mpanakanto salama tsara izy sangy nisy fotoana nanapa-kevitra hiato kely noho ny antony manokana nazo vahinkely ny andriam-bavilanitra ie tena marina mihitsy hoe somary nangina kely ionja satria nisy fahasoavana nomen'Andriamanitra ny karakara zaza voaviteraka zany za io zao dia somary nisy fotoana tena niato mihitsy nakaripo tsy araka ny tenin'olona hoe marary zao hoe zao marina fa hoe ny olombelona tsy maintsy misy fotoana hoe mandalo tsy fahasalamana kanefa dia zahay mianaka salama soamantsara amin'izao omariny onja amin'ny alalan'ny fiverenany amin'ny herin'ny rehetra ity 2024 ity raha ny fanazavany nahafahana nanomana tsara izany ny fotoana lavalava tsy nahitana azy
tsy ova amin'ireo iray fanafatarana izay hatramin'izay kosa nefa ionjana izany aza tsy maintsy miezaka foana zany hoe tsy mitsatra ny mikaroka ny sosiny tsara ho an'ny mpakafy indrindra zany ionja efa zatra mikaroka foana amin'ny zavabaovao 2018 ny andro dia tsy maintsy zavabaovao koa zany ny oentiny tarika onja amin'izao 2018 zao hitanao latrano teo ny vohary fa ianao to tsy nivakino tao anatin'ny tarika vilonandroy sy ny tarika tianondia no nampisongadina antaletanyity mpanakanto ity mialohan'ny nanapahanyhevitra andeha irery tsy nionina fotsiny tamin'ny firana izy fa nandia ihany koa ankoatr'ireo mampiavaka ny onja ny fiseho ivelany na miakatsehatra na ny anatin'ireo rakitsary nanapirofo ny fiavahany ny fandraisany anjara tamin'ireo etsika lehibe tena misy tena fahatsiarovana tena hoe tsy afaka an-tsaina mihitsy le izy zahay tena Japon tamin'ny groupe Tinondia tena hoe na ny tononkira sy ny parole kila zany tsy hain'le japonais aby reo dia tonga tena feno hipoka daholo ny kianja zany dia zay anisany tena hoe na somary nalalatsa-dranomasy kely zany le izy hoe tena misy mpakafy ihany le izy ho avy tsy ho ela ny vokatra vaovao nyity mpanakanto ity mandra-piandry izay nefa dia efa vita ihany koa ny hira vaovao ho avy tsy ho ela toy izany ihany koa nefa ireo fampisehoana lehibe ahitana azy hiverina indray antsehatra zany mahakasika an'iny fa hidirantsika avy hatrany ny vaovao hafa kely ao anaty insolite trano iray izay miendrika voana aviavy ary vita amin'ny akora hita tany aty alana aviavy izay no arantsika anazy ny hafakely any Poitou faritra iray andafrantsa no ahitana izany raha ny fantatra dia naharitra enim-bolana ny nanaovan'ny asa rehetra miavaka izany trano miendrika aviavy izany satria avy lavitra dia efa hita tazana fa miavaka tokoa amin'ny endriny izay ndao arantsika vetrany any Poitou faritra kely iray any Frantsa no misy ity trano ity avy lavitra dia efa tazana fa miavaka ny endriky ny trano naka tahaka ny endriky ny voankazo aviavy na figa mantsy ireo namorona izany i Guillaume no nahita ny hevitra tamin'izany anatin'ny alana aviavy ihany koa no natsangana ny trano d'une expérience de l'habitat léger raha nitady endrika anaovana ny trano izahay dia ny aviavy no hita fa isan'ny miavaka amin'ny voankazo ka izay no natao tsy mahasatra ihany koa ny fananganana ny trano no ity endrika nosafidiana ity finalement c'est la forme qui convient pour utiliser ce matériau ny akora rehetra nampiasaina tamin'ity trano hafakely ity dia tapa-kazo avy amin'ny hazo na aviavy avokoa tsy namboarina intsony na nahodina fa avy hatrany dia nampiasaina izay tena nanome ny paoziny ity trano miavaka ity ny ivelan'ny trano indray dia ireo hazo maniry sy tapatapa-kazo no nahodina na volavolaina ka namoaka toy izao qui est en extérieur mais aussi ça frise ny tena mahaliana dia miova loko foana ny ivelan'ity trano ity ary anina loko volondavelona toy ireny hazo anaty ala ireny ny farana lasa miorongorona ihany koa ilay hazo ka vao maika mamoaka ny endrika tiana iampitaina côté un peu magique ivadintsika avy hatrany amin'ny oyanao andro respenena natokana iadina amin'ny herisetra ataony mpitandro ny filaminana ny androany manodidina izay indrindra ny oyanao tamin'ity androany ity ary araka izany dia naseho sarina galona iray an'ireo polisy ireo olona sendra ny fandraisam-peo ny logité ndahora ho atsika hoe iza ny namarina araka ny hevitraoko radina iny ito amin'ny sary ito ny karatsy vele hoe ina accident zany zao io karadina makamila gendarme polisy misy atso daholo fa accident zao io ohatra polisy accident sefa ina ny antony tenenao an'izay ty karo sipoka ty ohatsy mifotsifosy accident sefa zany fa fotsifotsy fa ohatsy mavomavo eny sy accident izy amin'ireny ty inona moa le ambonin'ny letona
tsy tadidiko le mo anonana anazy. Inspecteur principal de police. Inona ny antony ilazanao an'izay? Fahafantarako azy fotsiny fa za mifantatra polisy maromaro dia izay ny eritreretako hoe inspecteur. Karady amin'ny sary, karadina anona io, karadina miaramila, général. Inona mety hoe antony itenenanao an'izay? Ohatrany any amin'ny akanjony ireny no ohatrany ahitako an'io ohatrany grady io. Gradina manam-pahefana aloha fa tsy haiko hoe inona le tsy haiko io azavady. Adjudant, inspecteur de police. Inona ny antony ilazanao an'izay? Fantako za olona ex militaire. Kalona zao io raha fahafantarako anazy. Kalonana ino? Amin'ny miaramila. Armée, zay fahafantarako anazy. Adjudant chef. Inona mety hoe antony ilazanao an'izay? Ohatrany forme losange io, losange. Losange na inspecteur io. Gradina adjudant. Inona ny antony itenena amin'ny madama izany? Le ka losange autre chose zany gradina adjudant fahafantarako azy. Inspecteur angamba fahafantarako ny inspecteur. Ie. Inona ny antony itenenanao hoe inspecteur? Za mpitondra olona. Nisy namarina moa nisy ihany koa tsy nahafantatra raha ny androanina seo dia galonana polisy izy iny inspecteur de police izay ny tanany losange iny sy tsipika miloko volondavenona. Izay no momba n'ireny amarana antsika tanteraka ny légité androany ny fanomezanao ny toetry ny andro ho any rahampitso. Araka ny nambara tao amin'ny légité sy vaovao androany dia rahampitso no vinavinaina hiditra an-tanety ilay rivo-doza Eliakim Manohy izany dia saika anorana avokoa ny faritra maro manerana ny Madagasikara torak'izany ny an'ny Tomasina mazava ho azy ny any Antsiranana, ny eto Antananarivo, Antsirabe, Mahajanga, ny amin'ny Fianarantsoa no isy orana sy tandrifondrahona ary ny Antoliary no hany mba ibalika ny masoandro raha ny voavinavina tamin'ny androany. Hitantsika amin'izao ny maripana fa somary idina kely noho izay fisiny orana sy rahona izany. Amin'ny en'olona latsaka fefany no iposaka masoandro rapitso ary amin'ny en'ora riva sy 20 minitra kosa no ilentika izany. Mahery 10 minitra amin'ny valora sasany fa lasa dia lasa amin'ny fotoanatsika na izany izay rehetra nisy saoranao naraka azy hatramin'ny farany sy fanomezana fotoana ho anao indray ao anatin'ny logité rahampitso ny fandarana eto amin'ny Dromino mitohy hatrany. Mirarotsoa atsika rehetra ary tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy
Nanotra ho anao teo. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous a présenté Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. Irana avokony ankonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, miramira-ndava ny ankonana. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankonanao. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy faina amin'ny endriny 5 centilitatra. Couche slippers manolotra anao Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Logité.